Mahery valao ambin'ny folo minitra amin'ny valora alina miditra ny tapahany faharotontsika amin'izao ato anaty logité izay tombontsika avy hatrany amin'ny insolite. Tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Faramasinana mpanambadiana iray tao Filipina no entina aminao ao anatin'ity hafakely ity ny safidy ny anao mariazy tao amina fiangonana ihany izy ireo na dia efa feno rano azy atao anatin'io fiangonana io. Tato amin'ity fiangonana iray ao Bulacan ao Filipina no misy ony tantaran'ireto olon-droa ifanambady ireto. Ny safidy ny anamasina ny fanambadiany hatrano mantsy izy roa na dia tondraky ny rano aza ny fiangonana. Niara-nidroboka rano tamin'izy roa ihany koa ireo mpanotrana voalaza ho nahatonga ny fiakaran-drano ny fiavian'ny orana tao an-toerana. Tsy afaka nahemitra intsony kosa ny daty sy fotoana nanaovana ny mariazy raha ny fanazavana hatrany. Nitovy tahaka ireny mariazy rehetra ireny ihany ny azo roa reto, totosa soamantsara ihany koa izany. Sambany kosa no nisy takizao tao Filipina. Izay no mikasika iny fandoharana araka indray ny ID Sport. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL asehoany tanjaka ao. Ny vaovao mahakasika ny baolina kitra no mahoraka nivoaka ny farinandro teo ny anaran'izy telo amby roapolo mirala nandrafitra ny Barea Madagasikara hiatrika ny Liona Senegal eny Mahamasina ny 6 septambra ho avy izao. Ankoatr'izay nivoaka ihany koa ireo fanamina na maillot ho an'ireo mpankafidy Barea no anazy ireo ny vaovao ara-panatanjahantena maro isany raha nareo mikasika ny kickboxing eo ihany koa ny fifanana eo ny ASF ary indrindra ny basket ho an'ny AT2B. Navoaka ny Nicolas Dupuy mpanazatra nasionaly ny farinandro lasa teo nirisy ireo mpilalao andrafitra ny Barea Madagasikara hiatrika ny lalao amin'ny Liona Senegal ao anatin'ny fantsanana hiatrehana Cannes 2019. Manamarika avy hatrany ity lisitry ny Barea izay ahitana pilotery amin'ny roapolo mirala ity ny fahitana anarana vaovao. Isan'izany ilay vodilarana avanan'ny Stade de Reims Romain Metanir. Mpiara amin'ny lalao amin'ny Thomas Fontaine izy ary manana vatana tokoa satria mirefy 2,70 m ary milanja 70 kilao. Eo ihany koa William Joseph Gros lolaharany amical sportive de Vitré suka division faharoa any France milanja 20 kilao ary mirefy 1,70 m. Ankoatra azy roalahy ireo izay vaovao dia mbola voantso ihany koa ry Dabo Sled Iandry Ntsatokazo, Ibrahim Amada, Bolide, Carolus, Thomas Fontaine, Zoutsar, Vavy Paulin, Bapas, Njiv, Jérôme Mombris, Marco Lemaharitra, Fanevima, Badio, Dax, Debakely ary Dimitri Kaloin izay izy ampila ravinahitra miany Mpiandribory, Toby, Ando ary Bakary Mario mpilalao avy eto an-toerana. Tanterana ny alalaka misy lasa teo ny fanombohan'ny fivarotany ireo maillot fanohanana ny Barea Madagasikara. Naseho teto ireo fanamina azo ndretra jifaina mba entina nohanina ekipirina malagasy. Reto ny taim-behivavy reto. Reto zany taim-behivavy zany. Ao, tsanina kely mizesta tsara. Demain, tovy demain, tovy demain. Tovy demain mihitsy. Reto ny tain-jazakely reto. Ty taim-dehilahy, ty taim-behivavy ty. Nampafantarina teto ihany koa ireo hira noforonina mpanakanto malagasy Toany Samuel izay anohanana ny ekipa malagasy.
tanjona alefa barea izay vondronao mpanohany bare Madagasikara ny anome tosika andro plalontsika mba havita be sy andresy foana ary indrindrindrindra ny mba hiatrehantsika ny kanina 2019 zay ho tanterana ny Cameroun. Eo amin'ny taranja bola kitra trano dia niditra tamin'ny andro faharoa ny lalao mandroso ny poule des As omaly ireo ekipa efatra tafita ao amin'izany. Ny avaka indrindra nandresy ny FC Vakinakaratra ny LGK Plus tamin'ny isa 3-0 lalao izay natao tany amin'ny kianja ny Vélodrome Antsirabe. Efa nitarika 3-0 ny FC Vakina vao natafiditra bola ny LGK Plus. Vao nanomboka 20 minitra dia natafiditra bola ny FCV. Nampahazo aina azy ireo ihany koa ny nazony Dibastia mpiandro tsatokazo ny LGK karatra mena. Ny fanesina ampidi bola avy teo amin'ny Papetrano teo amin'ny minitra faraika amin'ny 20 sy minitra fatelo amin'ny 70. Zay vao natafiditra bola nampiany elanelanisa ny LGK Plus. Tany mikianjara be mananjara mahajanga kosa dia lavy Fosa Junior tamin'ny isa 1-0 ny Knapsa Sport. Bola izay tafiditra Babu teo amin'ny minitra fafito amin'ny 70. Atreto zany dia mitarika vonjomaika ny Fosa Junior manana isa 4 zay arahany FC Vakinakaratra sy Knapsa Sport zay samy manana isa 3 ary amin'ny laharana faefatra ny LGK Plus zay tsy mbola nahazo isa. Itony alahady ho avy izao telo mandroso ny poule des As ity ka mipetrano amin'ny Fosa Junior any Antsirabe indray ny FC Vakinakaratra ary anafika ny Knapsa Sport eny mikanja vontovorona ny LGK Plus. Eo amin'ny taranja haiady kickboxing taorina zony izy ireo vokatra tsara nanerantany dia tsy adino ny club any Lion Force Mahamasina ny nolotra fitaovana andreo mahery fony. Fitaovana maro toy ny gants, fiarovana ary sakosy sy ny maro hafa. Ratsevina dia nahazo ny ceinture WKN Pro sady tombon-dakerantany ary medaly volamena mahery rakotiny iriny. Nahazo ny amboarany Ramasome Indiana sy ny ceinture WKN Pro kosa i Pierre Voarnienne. Na tsy ampikatroko aza ny club any Lion Force dia vonina indray ireo Kickers maniry ny aro ny vonina-pirenena sy ady amina ady matianina izy ireo. Ekipa ndray zany nitondra anazy misy ny ankizy mba manana vina te hivoaka lavitra dia tsy midika akory hoe lasa Lion Force izy amin'izay na ohatr'izay fa ny Lion Force mihitsy no hikarakara sy no ohatr'izay zany tsy misintona ankizy fa be da be le boxer fa mipetrapetraka any ohatr'izany dia tonga izy rehefa tonga izy dia karakaraina tsara dia manana ny avantage ohatran'ny izay vitany teo aloha. Tanjo lavitrezaka raha teo ny any club Lion Force zay atombona amin'izao fikalazany fa 7 taona ny jorony izao. Professionnalisation zay zany angamba malaza azy. Professionnalisation efa nanomboka zay amin'ny fandefasana fitadiavana lalana ho an'ny atleta aloha zany any ivelany satria any ny tena misy an'le hoe atleta amin'ny karama zany. Zay aloha zany ny dingana. Rehefa ny tena tiana ho atao dia hoe manao promotion zay ana combat ary ao anatin'izay promotion zay organisation ana promotion ana combat zay no akanay tamberina zany ahafahanay mamelona ny reto atleta reto mba atleta professionnel izy fa zavatra misy aloha zany hatramin'izao dia hoe ny volan'ny président no sy ny volan'ny club no miala dia zay zany le tanjonay. Nofaranana zoma lasa teo tena mikanja amin'ny tafo Mahamasina ireo fananana ho an'ny taranja volleyball sy basketball ao anatin'ny ACF. Atrano anomboa ny fananany ACF ka hatramin'ny lalao famaranana izao dia voaja hatrano ny tanjona mipetraka ropitantana ho an'ireo mpiasam-panjakana eny anivon'ireo androm-panjakana sy ministera maro samihafa. L'organisation zany tsy mijanona eo satria miditra anaty bagarre de coupe ndray avy eo koa misy an'le national zay atao anaty Matavy amin'ny 26 septembre au 7 octobre zany hoe efa manomana an'izay daholo le ministère daholo sy ny institution misy eto Madagasikara. Zany hoe mitohy foana satria ty zavatra ataontsika ty zany dia hoentina hikolokoloana sy ran'ny vatan'ny mpiasam-panjakana mba hiadivana amin'ny resaka tsy fahasalamana satria zavatra tsapa be tabe ny mpiasam-panjakana maty alohan'ny fotoana noho ny tsy fahafantarana hoe ny fanatanjahantena dia anisan'ny fanafody voalohany hoe fa tsy voatery vety fanafody docteur fa hitana isan'ny fitsaboana efficace kokoa zany. Ankoatra ny basket sy volley tena mikanja amin'ny tafo masina dia ny tanterana tena mikanja ny aro antomadiniky ny fananana eo amin'ny taranja tenisy ambola tabatra. Farany eo amin'ny taranja basketball dia nafota kilolo manasadalina ao amin'ny fananana ATDB ny sabotsy alahady lasa teo ny kianjana indray soro. Nafandrindra tamin'izany ny fisaonana teo amin'ny JCSA sy ny mana-points. Nitovy samy 7 nisa teny amin'ny Soetra be tany amin'ny 2 minitra maherikely tsy hafarany lalao. Namoaka ny fahaizany sy ny fiarahany amin'izay ry Judith Vola ary Valsos ny ekipany ka natonga ny JCSA ivoaka ho mpandresy ary tafito amin'ny lalao famaranana. Lalao mbola mampitsanga amin'ny toetra ihany koa fiaonana eo amin'ny BCM vétéran Lela sy ny Vahoana izay ahitana ireo mpilalao maro avy amin'ny Kosfa, ireo miaramila. Aorinan'izay dia
ho fantatra ihany koa ny atrika ny lalao famaranana eo amin'ny sokajy vétéran lehilahy. Ny vétéran vehivavy dia ny JCSA 1 sy ny team playlist avy any Analamahitsy no tafavoaka hiatrika ny lalao famaranana. Aory ny fanana nasionaly ho sokajy vétéran latsaka ny 20 taona izay atao Nosbe no anaovany lalao famaranana an'ity fanana AT2B ity, izany hoe ny 9 septambra ho avy izao. Ireny no vaovao nisongadina ara-panatanjahantena ny farin'andro lasa iny zao koa sika dia naraka ny oyana. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Nantaninareo olona tanatiny oianao tamin'ity androany ity ary ny fetra ny fampinonon-dreny samy nanana ny nambara malon'izany ihany koa ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny lejidendao arana avy hatrany. Hatramin'ny fahafiry taona na sa fahafiry volana ny zazany tokony nono amin'ondreny dia inona ny anton'izay? Fahalalako anazy hatramin'ny le izy voateraka dia hatramin'ny namako zao hatramin'ny faharoa taonany. Roa taonany roa taonany ihany no nalako nonony ana. Sa zao mbola tsy tena mahay an'izay ko gamba hatramin'ny roa taona latsaka io. Roa taona eo. Enina taona. Meny zavo dadadrefa tsy haiko ohatra hoe firy taona ohatra aloha tsy haiko e. Fa ohatrany hoe miparaparasy ny zaza mba roa taona maximum za minimum plutôt. Roa taona eo, roa taona. Ny farany. Hatramin'ny fahatelo taonany? Na ny anton'izay hoe najanonao hatramin'ny faharoa taona izay? Arakarany ohatrany tsarako tsony le izy za olona kelikely. Satria izy efa ngeza be dia efa be nify be dia manaikitra be. Satria le taovany ao anatiny ohatra mbola tsy miforona tsarako. Mondreny ihany mahasalama. Dia amin'izay salama tsara ny zaza sady mba manao be ny azy. Amin'izay mba velatra tsara ny sainy, manana hery sy tanjaka. Isoroana an'ilay ohatra hoe marary ny zaza dia tsy ampy sakafo ohatr'izany. Tsy misy avatsy ny torohevitry ny mpitsabo ihany aloha no mety ho antsika ao anatin'izany misy ny fanentana maro samihafa fa izay ihany no tsara kokoa. Izay ihany koa no marana ny fandarina famelon-teny tsara antsika omenanao ny toetry ny andro andro rampitso. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Manomboka ame mafana indray ny andro eto amintsika amin'ity fiandohany herinandro ity raha ny voavinavina atreto hitantsika amin'izao fa dia ame mafana tokony amin'ny faritra avaratra moa zany dia isy orana amin'ny tolakandro ny faraparany tolakandro mamanina koa midina kely tsika amin'ny faritany Mahajanga izay tena ahitana ny toerana mafana indrindra eto Madagasikara toy ny any Sofia sy Betsiboka ary Boeny fandimony rano sy masoandro any amin'ny Sofia sy ny faritra Betsiboka eny. Ny ilany atsinanana kosa dia misy orana amin'ny faritra Analanjorofo raha toka ho maloka ny any aloatra Mangory sy Antsinanana. Ary ny eto afovoantany araka ny hitantsika amin'izao dia nomboka miakatra ny hafanana ho any eto andrenivohitra 240 ny ambany indrindra ary 320 degré Celsius kosa ny ambony indrindra eto andrenivohitra. Ny amin'ny faritany Fianaratsoa dia ibalika masoandro matsiatra ambony Iorombe atsimo Atsinanana fa ifandimby kosa ny rano sy masoandro ny Moromani sy any faritra Ivatovavy Fitovinany ary ny farany faritany Toliara dia masoandro be mikangany any atsimo Andefana ifandimby amin'ny Rahona kosa zany any Menabe sy Androy ary Anosy amin'ny 10 ny posaka masoandro ary amin'ny 5 minitra no ilentika izany. Izay koa tompokazy tompovavy no fanomezana fotoana ho anao indray rampitso sy ametrahana ny mandram-piona. Veloma tompoko. Telma, safidy que numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Tamin'ny
Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Evena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly no fantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena eto en pizzeria na Logité. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse.